Fandalovan'ny papa nanolotra fisaorana ny mpiasan'ny komina Antananarivo renivohitra ny ben'ny tanàna sy ny mpanolosaina manokana ny tanàna. Tsy emotra manoloana ny mpanodikodim-bolam-panjakana ny Transparency International sy ny Bianco. Fahafolo ny volana septambra fanamariana ny andro maneran-tany iadina amin'ny famonoan-tena. Isaorana ny fanjohiana tsy tapaka ny fahitalavitra MBS tomboklay sy tombokivavy tonga soa ato amin'ny vaovao manolotra ny arahaba finaritra ho antsika jiaby amin'ity matinaly ity talata fahafolo ny volana septambra 2020 sy 2020 manasanao mpanajana anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Araka ny hitantsika tagnatin'ny lohatenim-baovao dia nanolotra fisaorana ho an'ny mpiasan'ny commune Antananarivo renivohitra ny ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina manoka ny commune noho ny zavanisy nandritra ny fandraisana ny Papa François teto Madagasikara. Tsy nitsangamelatra ny commune ary afapo ihany koa ny vahiny nandritra izay fitsidiana izay raha ny nambara. Teny an-toerana ary mitatotra ny vaovao Germain Menjanahary sy Tokra Marolahy. Ny fampiresaka tamin'ny ben'ny tanàna ny tanàna Antananarivo mivady ny Papa François nandritra ny fitsidiany ny katedraly teny Andohalo. Nandritra izany ihany koa no nalorany ben'ny tanàna ny lakle ny tanàna Antananarivo mba ho fanomezam-boninahitra sy filazana fa azy ny renivohitry Madagasikara. Teboka maromaro no voaresaka nandritra io fotoana io. Zavatra telo ny tena songadina tamin'ny zavatra andresahana. Voalohany, ny fahatsapany fa tena vahoaka mahantra, ny vahoaka malagasy. Miaino anatin'ny fantrana, tsy manana n'ilay fanantenana intsony. Faharoa, betsaka ny elanelana misy ao mahantra sy ny manan-karena, tena betsaka. Zany hoe misy zany no fanilikiliana. Ary fahatelo farana dia ny fiantsona mba amezana asina ny mahaolona ny olona. Zany hoe mba hajaina ny zo mahaolombelona ny olombelona. Na inona tsy mety ataony. Zany mahatonga azy miresaka foana tamin'ny zavatra nataony hoe tsisy fiadanana raha tsisy fandriam-pahalemana. Mazava ny afatry Papa François nandritra ny fandalovany teto Madagasikara ny amin'ny mba isiny ny fampihavanam-pirenena. Ny tsy fahaizana manetry tena ny mpanao politika no olana tsy mahatanteraka izany ho an'ny Madagasikara. Ny fahaizana manetry tena sy ny ampo-po. Zay ihany fa mijery ny tombontsoa ambonin'ny firenena. Raha vo izay no an-tsaina dia mandeha io. Averiky ny mandeha mahay manetry tena tsara, fandava-tena, volonté ary faharoa tena tsara lehibe indrindra. Dia mametraka zay ampo-po zay. Fa mijery ny tombontsoa pirenena, ny vahoaka malagasy zany ty firesahana. Dia zay ny tsonjovintsika. Rehefa vita zay fampihavanana izay, dia mifanaja tsara amin'ny zavatra rehetra resahana. Tsy ny tsikera, tsy ny tanisa ny zavatra nisy teo aloha, fa ny amin'izao fotoan'izao sy ny fahitana zava-misy. Sy ny filazana hoe zao ny zavatra mitranga raha zao no ataontsika. Ary tsy miolon'olona fotsiny aty ivelany fa miezaka koa mampita sy manampy ny fitondram-panjakana. Tsy ho vitandrerany io. Vahoaka malagasy misy amina tapitrisany 520 tapitrisa. Ny mpitondra raha be indrindra angambany izy eo asana 520 na izy rehetra 30 angambany. Inona no vitany eo? Fa tsy maintsy miasa miaraka. Dia izao koa nefa mifanaja. Satria ny olon-tsotra raha ohatra tsy manaja mpitondra, milaza marina, milaza ny zavatra misy, fa manaja azy amin'ny fomba. Manoho zany milaza marina zany amin'ny fahendrena, amin'ny fahalalam-pomba. Zay le hoe fihavanana. Zavatra rehetra hoe vita ao anatin'ny fihavanana. Firesahana. Zay mahatonga ty resaka aminy, ty resaka amin'ny mpitondra. Zay ny tokony esorina aloha le tahotra. Inona ny tahotra, inona ny zavatra manakana. Dia efa milaza zany mety aza matahotra, mino fotsiny ihany. Fisaorana amin'ny tafotafo no natolotry ny ben'ny tanàna mivady ny mpiasa sy ny mpisehatra rehetra tamin'ny fikarakarana ny fandraisana ny Papa François teto Madagasikara satria dia afapo tanteraka ireo vahiny noraisina teto na ny avy any amin'ny faritra izany ary indrindra fa ny Papa François. Efa niezatsika tamin'ny asa natao hita ny avy any amin'ny faritra rehetra hansongadina tokoa Antananarivo renivohitra ary dia misaotra sy mankasitraka ny mpitarika ianareo mpanatanteraka. Fa dia nisy matoky hoe tsy mandany indray manihiny ihany ny ataontsika zay fomba fiasa sy ny firaisan-kina fa manana fahendrentsika mampiseho hoe malagasy koa dia olona
matahotra an'Andriamanitra ary dia misy matoka hoe mamy fotsika rehetra misaotra sy miderana amin'ny voninahitra an'Andriamanitra tamin'ny andalana paparay masina teto amin'ity firenentsika ity ary indrindra moa izay natao teto Antananarivo renivohitra tany amin'ny somandrakizay dia matoka hoe manana fanantenana velona isika satria ny herin'ny fanahy koa dia tena misy fiatraikany amin'ny fiainan'ny olombelona. Tsara moa ny manamarika fa ny maraina teo no niainga teto Antananarivo ny Papa François ary miverina ho an'ny Vatican. Raha ny vaovao voaray farany dia ny firenena Japonais indray no hotsidiany taoriny ny fitsidiana izay nataony teto Madagasikara. Fa taoriny ny fiaonana tamin'ny piasa teo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra iny dia nanararaotra nanontany ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana ny mpanano gazety izay tonga teny antoerana ny resahana ny momba ny zava-misy eto amin'ny firenena ankehitriny amin'ny mahafiloha teo aloha azy raha teo koa moa izany. Germaine Menjanahary sy Tokra Marolay Atrano mitatitra ny vaovao. Drafitra politika mazava sy tetika fampandrosoana matipaika no ahafahana mampandroso ny firenena. Miasa irana ny malagasy nanomboka ny taona 2020 ary tsy mety tafarina ny arikarena fahobeny ny Madagasikara izay simba noho ny fanonganam-panjakana tamin'io taona io. Tsy lahatra ho an'ny malagasy ny fahantrana ary tsy misy fiadanana raha tsy misy ny fandriam-pahalemana. Hafatra mafonja izay nataony ny Papa François ho an'ny vahoaka malagasy rehetra io teny io. Mitaky andraikitra goavana avy amin'ny mpitondra ny fampandrosoana ny Madagasikara ankoatra ny fampiresahana amin'ny sampanao politika dia vahaolana goavana izay tsy azo divirana ihany koa ny fahaizana mifehy ny sandam-bola malagasy. Omaly fotsiny zao dia mahita tsara hoe miakatra be mividina mendraka tapoka ho azy teo tsisy filazana tsisy ninina. Ny antony dia tsotra. Voalohany le olona izay manao an'le asa famatsiana na ny approvisionnement na le manao an'le distribution mihevitra fizy irery no mafeny io dia tsy mandeha mihitsy le fifananana. Faharoa, ireo mpandraraha izay tena hoe tokony handray anjara amin'ny fampandrosoana sy amin'ny fandraisana anjara amin'ny famatsiana lasa reluctante filazana azy na lasa miempotra, lasa mihazohazo, lasa misalasala. Mpamatsy vola raha teo dia milaza hoe prudent izahay. Misy dikany zany zay. Raha vao miteny fotsiny any an-dafy any, any New York any, any Washington any, any France any. Raha vao misy teny avoaka mpitondra anankiray fotsiny tonga dia miendanja ny bourse na ny valerana vola. Dia ohatran'izany koa eto amintsika. Miendanja ny valerana vola malagasy ary tsy mampino hoe ao anaty fotoana fohy dia zao sady ny vidinetana. Raha tiany fitondrana ankehitriny ny ampisy fandrosoana eto Madagasikara dia tokony ataon'olona aram-pahamena ny fampihavanam-pirenena sy ny fanetrentena ary ny fahaizana mivelatra amin'ireo mpandraraha malagasy izay afaka mamorona asa ho an'ny tanora. Ny mitantana firenena dia ilaina ny fandraisana anjara ny daholobe reo elivelona rehetra ary reo elivelona rehetra reo tsy le olombitsy izay tena manodidina ny tena fotsiny akory no jerevana fa tena mijery indrindrindrindra ireo maro anisa izay mpamokatra tatsaha sy ny piasa tena na ny secteur privé. Zay nge mahatonga le PPP io anisany anangana ny PPP io tamin'ny 2000 tadidika. Privé public partnership miara-miasa. Ny privé zany tamin'ny nanao n'le fara iny privé secteur privé natsondra dia aveo miasa amin'ny public dia aveo manao partnership miasa miaraka zay ny atao PPP. Rehefa miasa miaraka ireo dia samy manana ny tombontsoa izay fantany fa tena saza ho anazy ary tsy makabetsaka. Zao antsika zao zahatra fehezin'olo mitsy kely nge ny arenetana mba tsy njovy izay mahasoa ny vahoaka fa tsy nenareo rery akory natao tombo lava io. Tsy mitsahatra mihamafy ny fahatapahan-jiro sy ny rano eto Madagasikara ary zara lasa tandra vadikoditra izany raha ho an'ny eto Antananarivo manokana. Ny hita nefa dia mandeha indray ny fanaratsiana etseroa toy ny hita eto Antananarivo ankehitriny satria manakaiky ny fifidianana ho ben'ny tanàna. Tsy mifantoka amin'ny tombontsoan'ny vahoaka malagasy ny fitondrana ankehitriny fa ny fitiavan-tseza sy ny fitiavan-tena politika no hita hatreto tao anatin'ny valovolana ny tondrana izay.
eo amin'ny fiomanana ho an'ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolontsaina tanterahana eto Madagasikara dia nagnano fanambarana androany teny Antaninarenina ny avy amin'ny fikambanan'ny rodobe ny mpanohitra mitaky ny demokrasia eto Madagasikara na ny RMDM izay nilaza fa mangataka ny ilatsahan'ny filoha nasionaly ny antoko tiako Madagasikara ho ben'ny tanàna n'Antananarivo renivohitra tahaka izao ny andindinina izay eo amin'ny sary ny Manora Andriamalala. Antoko politika maro no mivondrona ao amin'ny RMDM na ny rodobe ny mpanohitra mila mandala ny demokrasia ho an'i Madagasikara nangataka ny ilatsahan'Andriamatoa Marc Ravalomanana ho kandida amin'ny fifidianana ben'ny tanàna ho an'Antananarivo renivohitra. Taorian'ny fifampidiniana lalina no nahafahana nandray io fanapahan-kevitra io satria an'ny malagasy jiaby Antananarivo saingy tandindomondoza noho ny fivarotana sy fanotorana tany izay anjakany ny teratany vahiny. Ny vondrona RMDM na rodobe ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara dia rehefa nivory, rehefa nifandiniky, rehefa namakafaka ary rehefa nahatsapa ny olana misy eto amin'ny firenena eo amin'ny fametrahana ny hoe mpanohitra amin'ny tokony ho izy any amin'ny antemera-pirenena izay hitantsika fa hatramin'izao dia mbola tsy voapetraka. Ary rehefa mahatsapa fa misy ny fanakatsakanana ny fisian'ny mpanohitra tena izy izay mifanaraka amin'ny safidy-bahoaka no mifanaraka amin'ny ara-dalàna. Dia rehefa nivory dia nanapa-kevitra fa dia hanolotra ny Andriamatoa Marc Ravalomanana izahay ho kandida mera eto Antananarivo. Vonina iady ho amin'ny fifidianana tena madio lavitry ny osika sy ny fangalaram-bato ny rodobe ny mpanohitra izay nanambara tamin'ny fomba ofisialy fa hanohana ny firotsahan'ny filohan'ny antoko tiako Madagasikara amin'izao fifidianana ben'ny tanàna ho avy izao. Manoloana izay fanambarana izay indrindra dia nanamafy ihany koa ny avy amin'ny solotenan'ireo antoko vitsivitsy izay sendranay teny Antaninarenina ary mbola milaza fa ilaina ny filatsahan'ny filoha nasionaly ny antoko tiako Madagasikara ho eo amin'izany toerany ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra izany raha tiana ny ampandroso an'ity firenena ity. Rahantsika vetrany. Ilaina ary tena ilain'ny vahoaka malagasy indrindra fa ny eto Antananarivo ny firotsahana hovidinan'ny filoha Ravalomanana. Izay no antony nanohanana azy sy androtrahana azy satria mbola milaza eto Antananarivo amin'ny lafiny politika moa mazava be fa izy manana politika avolenta koa miohatra amin'ny sasany afaka mifandray izy amin'ny olona opérateur vahiny sy ny etan-toerana. Naseho ny ariary fa tsy niavina izy na dia teo ary ny papa izay an'ny katolika teo ny filoha Andry Rajoelina fa tonga izy nanotrona. Aminay zany niloatra zany ny ilaina hitondra an'ity Antananarivo ity. Mpitondra miahiavy sao dia tsy resitsika ny olona lipetraka eo ny olona lipetraka eo nefa dia efa mazava ary fantatra Antananarivo hoe izy ny tokony hitondra ny Antananarivo. Ary ty Antananarivo ty dia ny foko mamelahy tena izay foko 20 misy atao ty tanàna na Antananarivo ty. Re foko 20 ireo dia misy koa ato amin'ilay rodombe izay hanolotra azy izay hanohana azy ho ben'ny tanàna na Antananarivo dia Andriamatoa Marc Ravalomanana zany. Dia izay dia mieritreritra fa tsy maintsy atao ny fampataniana azy mba tsy sanatria mivava ty Antananarivo ity ka ny vahiny indray no tompony ty Antananarivo ity anaovana antoka sanatria mivava amin'ny resaka famatsim-bola ampandrosoana ny tanàna eto. Tsy maintsy atao amin'ny fomba rehetrarehetra izay hampantaniana azy amin'ny fomba madio jerevony lisy mpifidianana mifiditsika amin'ity fa Antananarivo tsy maintsy vonjena satria miankina eto ny hain-javatra rehetrarehetra. Eo amin'izay tontolo ny politika izay hatrany efa ela no nisy an'ireo mpanao politika izay naneho ny heviny fa tsy mandeha amin'izay laoniny ny zava-misy eto amin'ny firenena nanomboka tamin'ny fiandohany ity taona ity. Mbola manamafy ny mpikambana eo anivony RMDM fa ilaina ny ijoroan'ny antoko mpanohitra raha toa tena tiana ny ampanjaka ny demokrasia tena marina eto Madagasikara. Andindin'izay eo amin'ny sary ny Manora Andriamalala. Tsy azo ialana ny fisian'ny mpanohitra eo amin'ny firenena iray raha tena tiana ny hampanjaka ny demokrasia. Tsy efa misaraka amin'ny fahalalahana maneho hevitra ihany koa ny fametrahana ny demokrasia. Amin'izao anefa
izay samy teny dia kapaina satria manelingelina ny mpitondra. Toy izao indrindra ny fanehoan-kevitra ireo mpanao politika. Mbola tsy voateny foana hatramin'izao araka ny lalam-panorenana ny filohan'ny mpanohitra amin'ny antenimieram-pirenena. Tahaka izany koa zao hitantsika tamin'ny fifidianana député teo fa misy fantiana lalam-panorenana ataon'ny RD kanefa na izany aza ny rodibe dia manaika hiditra amin'ny fifidianana be ny tanàna. Tsy midika izany fa andika lalàna koa ny rodibe mpanohitra anao taka amin'ny mpitondra. Tsy misy araka izany ny antony tokony hampatahotra ny mpitondra ankehitriny sy ny hanakana ny isian'ny lehibe ny mpanohitra eto Madagasikara raha manao ny mety ity fitondrana ity. Ny lalàna no tokony hampiarina, hoy ny mpahay lalàna iray. Mpanohitra izany dia olona manana contre pouvoir, tsy hanongana fa izay zavatra rehetra tsy mety amin'ny anankiray jereva amin'ny définition dictionnaire sy définition ny lalàna iraisam-pirenena contre pouvoir. Izany hoe izay zavatra rehetra tsy mety dia azony ahitsy, azony mpanohitra ahitsy. Amin'ny tokony izy dia afaka discuter, afaka fandahatra amin'ny zareo gouvernement hoe tsy mety zao fa inona tokony atao dia mandray fanapa-kevitra miaraka. Raha tsy misy ny mpanohitra dia tsy misy ny démocratie. Satria araka ilay lazaiko anareo sady légitime Andriamatoa Ravalomanana no légal koa satria araka ny lalàna izy tsy manitsakitsaka lalam-panorenana fa ry zareo manitsakitsaka lalam-panorenana. Izany hoe tedaviny tsy teny zany ny zahay nefa ny lalàna milaza, ny lalàna iraisam-pirenena ary lalànantsika milaza fa hoe tokony fandanja reo, tokony tsisy mizana tsindrinila fa afaka miteny gouvernement, afaka miteny koa izahay. Efa betsaka ny vahoaka tonga saina amin'izao fotoana izao, hoy Ramatoa Arlette Ramarson. Amin'izao fiatrehana ny fifidianana communal izao no fotoana anehoan'ny olom-pirenena rehetra mba hijoro aneo ny tena safidiny ka hametraka izay tena olona afaka hampandroso ny tanàna Antananarivo. Ny toy tsy akijanona tatoato ny fanaratsiana ny ben'ny tanàna Ramatoa Lalao Ravalomanana mitohy hatrany izany satria efa marikitra raha teo ny fifidianana communaly izay ho tanterahana amin'ny volana novambra ho avy io. Iaraha mahita nefa fa olana sedraina Antananarivo amin'izao fotoana io dia mifandray mivantana amin'ny olana teto amin'ny firenena tao aorian'ny krizy ny taona 2020. Solofoery sy Tahiriniana Ranarnirina no mitatitra ny andindinina izay. Mitoetrany ny endrika fanaratsiana atao amin'ny ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra, Ramatoa Lalao Ravalomanana sy ny antoko tiako Madagasikara amin'izao fotoana izao. Efa hatramin'ny ela no nanomboka izany endrika fanaratsiana izany ary itapoko itam-pirenena ny tsy fitiavana olon-tokana manoloana izao fanaratsiana sy fanasoketana izao. Tsy dia magaga izany satria ho avy ny fifidianana ben'ny tanàna ho tanterahana eto Madagasikara. Lasibatry ny tsikera avy amin'ireo mpanao politika sy ireo gazety sy hainao manjery sasatsasany amin'izao ny fanaratsiana miopapana atao amin'ireo tompon'andraikitra voalohany eto anivony ny tanàna Antananarivo renivohitra izay mampametram-panontaniana ihany hoe efa akatoky ny fifidianana communaly izao isika dia mivoaka tsikelikely ny endrika fanaratsiana amin'ny hoe tsy nisy ny zava-bita nandritra izay efa taona nipetrahany teo amin'ny toerana izay. Tsapa nefa ankehitriny fa betsaka ny zavatra azo-tsapain-tanana tao anatin'ny efa taona ny tantanan'ny ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra Ramatoa Lalao Ravalomanana. Isan'ny voalohany amin'izany ny fotodrafitrasa hita etsy eo ihany koa ny fandaminana ireo mpivarotra amoron-dalana izay nampikakaikan'ny maro indrindra amin'ny resaka fitoanan'ny fifamoivoizana. Izao anefa no aoka ho tsapan'ny vahoaka ankehitriny fa efa nanao ny ezaka ireo tompon'andraikitra ireo nandritra ny fitantanany ny tanàna fa ho aiza kosa nefa ireo mponina ao aminy izay mijaly tsy misy asa ivelomana akoatra ny fivarotana vokatry ny krizy nandalo teto amintsika ny taona 2020. Maro noho izany ny zavatra simba sy fomba fitantanana tsy nety eo aloha ka tsy ho voarina ao anatin'ny fepitoana fohy ny fanarenana izany rehetra izany. Zana raha misy atao intsony ny vahoaka malagasy akoatra ny asa fivarotana ka rehefa omena alalana izy ireo amin'izany dia mandeha indray ny tsikera etseroa sy ny fanasoketana maro samihafa. Tiana ny mampatsiafa firenena no resahana ary pona ihany koa no entina ka ilaina ny fifankazahoana eo amin'ny samy mpiarabelona mba isiny ny fampandrosoana.
eo amin'izay fiomanana ho an'ny fifidianana communaly izay atrany dia nisy ny fanadihadiana izay natao tamin'ny omaly alatsinainy teny amin'ny Oveka Tsimondrano izay eny amin'ny 7 hektara no misy an'izany. Raha ny hita teny an-toerana omaly dia mbola vitsy dia vitsy ny kandida na ny ben'ny tanàna izany na ny andray anjara amin'ny mpanolontsaina ny manatitra ny antota taratasy filatsahany hofidiana. Hoaratsika ny andindiny izay miaraka amin'ny sary ny Manora Andriamalala. Commune folo amin'ireo commune enina amby roapolo mandrafitra ny distrikany Tsimondrano no efa nisy kandida iray avy nanatitra ny antota taratasy filatsahako hofidiana teny amin'ny 7 hektara toerana misy ny Oveka Tsimondrano. Roa ihany no avy amin'ny antoko politika amin'izany fa mandeha manokana avokoa ny ankamarony. Efatra kosa ny lisitry ny kandida ho mpanolontsaina na feno ny antota taratasy ho an'ny distrikany Tsimondrano hatrany. Hatramin'izao aloha ny ato aminay mbola nametraka dossier tsy nisy ny hoe antota taratasy tsy ampy fa ny fikarakarana anazy zany no tsy dia tena hoe misy sarotra zany fa presque efa fenofeno zareo daholo nahazo any marsy iny zany zareo no nikarakarana an'ilay dossier. Amiko ohatrany tsy dia misy hoe zavatra tena sarotra be ny casier judiciaire no hoe raha misy teraka lavitra nga hoe dia izay ny hoe mba manahirana fa ny ankoatran'izay taratasy vita eto daholo ihany. Efa misy ny iraka avy amin'ny ivoketra sy ny tompona andraikitra maro samihafa no manamarina ireo antota taratasy natery ny kandidat tsirairay ka 7 ora ao aorian'ny nametrahana izany dia efa maharay antso ny mandatera na ny kandidat. Mametraka ny antota taratasy izy dia avy eo zahay membre miaraka amin'ny magistrat sy ny inspecteur fiscal moa zany manao ny consulter an'ilay dossier manamarina an'ilay dossier rehetra. Dia rehefa hita ny fahamarinan'ireo dossier ireo dia manome an'ilay certificat d'enregistrement zahay. Zany hoe 7 ora zany no iconsultenay ny dossier io. Tsy mbola misy mpifaninana ireo kandidat folo nanatitra antota taratasy tao amin'ny Oveka Tsimondrano ireo fa mbola mandeha tsirairay isaka ny commune avokoa. Tsy ahivina fa ny alakamisy 12 septambra ho avy izao amin'ny 10:00 no feim-potoana farany andraisan'ny Oveka ny antota taratasy filatsahako hofidiana ho ben'ny tanàna sy mpanolontsaina. Fifidianana izay ho tanterahana ny andro ny 17 ny volana Novambra 2022. Ho an'ny ao amin'ny distrika ny Avaradrano kosa dia nanomboka tamin'ity androany ity no tena nifanesesy ireo kandidat izay nanatitra ny antota taratasy filatsahako hofidiana ho fandraisana anjara amin'izany fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolontsaina izany. Anisany hita teny an-toerana teny Nanisana misy ny Oveka Avaradrano ohatra ny kandidat ny team izay ilatsaka tao amin'ny commune Sabotsinamehana sy ny commune Manandrina. Voaatitra teny amin'ny birao ny Oveka Avaradrano ny antota taratasy filatsahako hofidiana ho an'ny kandidat ny team ilatsaka ben'ny tanàna sy ny lisitry ny mpanolontsaina izay hofidiana ao amin'ny commune Sabotsinamehana ny folakandro ny talata 10 ny volana septambra 2022. Ny fahitana ny zava-misy iainan'ny vahoaka no nanosika an'Andriamatoa Norbertin Ralambomanana ifaninana iantsoroka ny asan'ny ben'ny tanàna ny Sabotsinamehana. Zavatra lehibe no antony nahatonga ny fanikena ny filatsahako hofidiana. Ny voalohany indrindra dia eo ny fangatahan'ny vahoaka ny Sabotsinamehana aloha ny amin'ny fangatahany amin'izay filatsahako hofidiana izay nakatoavin'ireo mpikambana tiako Madagasikara zany ary sorana manokana ny tompon'andraikitra voalohany tiako Madagasikara Folomarika Ravalomanana sy ireo antanatohatra rehetra sekretariat général indrindrindrindra ihany koa ny député Randriamolaina Jery izay miandraikitra Navaradrano manokana nanaika an'izay fangatahan'ny vahoaka ny mpikambana tiako Madagasikara ao anatin'ny commune Sabotsinamehana izay ny amin'izany fanendreny izany. Ny zavatra masako anatin'ny saina dia tsotra ihany fampandrosoana ny tanàna ao Sabotsinamehana satria everina fa mba manana an'izay everina ho fandarana asa hoentina zany mampandroso an'izany tanàna zany dia izay ny antony naresy lahatra an'izany filatsahako hofidiana izany. Efa manomboka mifanesy ireo kandidat manatitra ny antota taratasy ho ao amin'ny Oveka Avaradrano. Isan'ny tazana nanao izany ihany koa ny kandidat ny team ao amin'ny commune Manandrina. Tanteraka soma tsara ny fametrahana ny dossier filatsahako hofidiana ny maire sy ny conseiller fidiana Manandrina Avaradrano amin'ny alalan'ny tiako Madagasikara. Voalohany indrindra aloha dia eo amin'ny lafin'ny fampandrosoana eo amin'ny fambolena sy ny fiompiana zany laharam-pahamehana anay voalohany indrindra sy ny eo amin'ny lafin'ny tsy fandriam-pahalemana tsy mandry fahalemana mihitsy ny tany eny aminay dia izany anisan'ny zavatra lehibe
arosonay ho an'ny vahoaka. Manarakarak'izay koa ny eo amin'ny asa fanatontoloana rehetra eo amin'ny commune misy anay. Ny itovizan'ireto commune roa ao anatin'ny distrikta ny avaratra any ireto dia ny 700 mponina, mpamboly sy mpiompy avokoa ary misedra olana eo amin'izany sehatra izany. Lahara-pahameana araka izany ny fampandrosoana ny tontolo manodidina rehetra sy ny lafin'ny fambolena sy fiompiana indrindrindrindra ao amin'ireo commune roa tonta ireo. Fa mitohy ny ady ho famongorana ny kolikoly eto Madagasikara mba amongorana ihany koa ireo tsy maty manota sa indrindrindrindra ampiakarana ny laharany Madagasikara eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena momba n'izay ady amin'ny kolikoly izay. Totosa tamin'ny androany teny amin'ny KM Tsahavola ny fifanaova-tsony teo amin'ny Transparency International sy ny Bianco momba an'izay. Miradora Benjamina no teny an-toerana niaraka tamin'ny Erzora Jonarvony. Laharana faharoa amby 50% amin'ny firenena 20% misy any Madagasikara raha ny taremarika izay nomeny ny Transparency International Initiative Madagascar. Ny pesena ny indice de perception de la corruption dia mari-pandrefesana iray afantarana ny fandrosoana na ny fiemorana ny firenena iray amin'ny ady amin'ny kolikoly. Anoizana ny ezaka efa natao ahafahana manatsara ny toeran'ny Madagasikara amin'izany ady amin'ny kolikoly izany dia vonona hifampitantana hatrany ny Transparency International sy ny Bianco. Ny natao androany dia fanaova-tsony akatao amin'ny Bianco les conventions de partenariat, izany hoe fiaraha-miasa zany. Tsy voazao akory ny Bianco sy ny Transparency International no miara-miasa efatry ny ela mihitsiny. Nanomboka tamin'ny 2004 vao niforona ny Bianco dia vanomboka niara-miasa tamin'ny Bianco ny Transparency International. Tamin'ny tindray mitoraka tika zany dia tena hoe convention bipartite ny anaran'ilay izy hoe entre Bianco sy ny Transparency ireriana. Ny tena ny tanjona zany dia miara-miasa rehefa hainao hoe tsy ny Bianco hery nge miady amin'ny kolikoly, tsy ny Transparency miady amin'ny kolikoly, samy miady amin'ny kolikoly daholo, rehefa atambatra ny hery dia mafimafy misy vokana misimisy kokoa. Azadiny fa ny tanjona azo noty salanisa 50% 50%, mbola lavitra be amin'izay tsika fa ny zavatra tokony atao aloha zany hoe metsara foana ny taremarika. Izay zany le izy. Tsy afaka tonga dia hisaoty ianao amin'ny noty 10 dia lasa noty 50 tampoka fa ny tena essentiel hoe mivoatra tsikelikely tsika ny taremarikitsika dia manapofo izay fa efficace lutte contre la corruption. Ankoatra ireo fanenjehana ireo karazana fandikan-dalàna kolikoly marobe dia apetraky ny Bianco ho vaindondra rany aza lambo ho an'ireo mpanodikody-bola-panjakana izay fositra miteraka ny tsy fampandrosoana ny firenena. Tsy zavatra misy amin'izao fotoana izao le tsy maty manota dia edinay io dia tsorona fanodikodinam-bola-panjakana tsy ekenay io tokotelo izay mamaritra ny atao hoe paikady-pirenena dia fanabeazana ny fisoroana ary ny fampiarana ny lalàna fanadihadiana dia amin'ny alalan'ny fiarahana miasa izao dia azo antoka ny iakaran'io indice de perception de la corruption raha somary tany afarafara tany malagasy mino izay fa ahita taratra ianareo amin'ity taona ity sy amin'ny taona ho avy indrindraindrindra ny fiakaran'izay. Fanambiray lehibe izay ifampitaona an'ireo mpisehatra rehetra amin'ny ady amin'ny kolikoly ny ampiaina ny irika idiran'ny kolikoly amin'ireo sehatra sam-panjakana sy ny sehatra tsy miankina. Manana didy amin'izany ny mpampita vaovao sy ny olom-pirenena. Eo amin'ny vaovaon'ny finoana dia nitodi-doha ny azo any Roma any Vatican tamin'ny maraindray teo ny Papa François rehefa avy nitsidika ny Madagasikara nanomboka tamin'ny zoma fahaenina ny volana septambra teo ity. Tamin'ny 7 ora mahery 20 minitra no niainga ny fiaramanidina Air Madagascar MD 8050 nitondra azy ary hiazo an'izay toerana any Roma izay nomeny Paparay Masina lanja manokana hatrany moa ireo fitaterana teto an-toerana nandritra izao fitsidiana nataony taty amin'ny faritry Afrika sy ny faritra ny Masimbe Indiana izao tahaka ny nataony niainga avy any Ethiopia ny azo any Madagasikara, ny avy eto Madagasikara nitsidika ny Nosy Maurice ary ny niverenany avy any Nosy Maurice teto Madagasikara sy izao niangany izao nampiasany ny sidina Air Madagascar.
fa manoloana izay resaka finoana izay hatrany dia nagnano tatitra momba ny zava-nisy nandritra izay fitsidiana nataony Papa Ray Masina François izay ny mpikarakara avy eo anivon'ny conférence épiscopaly tamin'ny folakandro teo. Voaresaka tao anatin'izany ny kianjan'ny soa mandrakizay ny korontana nisy teo amin'ireo mpivarotra ary ny vola voangona tamin'ireo tsara sitrapo. Edena Eliano mitatitra an'izay eo amin'ny sariny Mathieu Prince. Fananany diocèse d'Antananarivo ny kianjan'ny soa mandrakizay ka anjaran'izy ireo ny mamaritra ny ampiasana izany indray hoy ny fanazavana avy amin'ny komity mpikarakara avy eo anivon'ny conférence épiscopaly io tolakandro io. Kianjan'ny soa mandrakizay dia le diocèse d'Antananarivo. Nous avons 22 diocèses à Madagascar et chaque diocèse est autonome dans la gestion de ses biens. Il y a une unité dans la diversité dans l'Église, donc l'archidiocèse de Tananarive qui est sous la tutelle de l'archevêque d'Antananarive et le propriétaire de Somanakzay. Quatre tsy afaka miditra izay fa any zaro diocèse d'Antananarivo zany no mahita hoe inona ny ilana azy ary ao amin'ny archevêque aminareo no manontany hoe ahoana no avy io toerana mahafinaritra be io. Raha ny momba ireo mpivarotra teny amin'ity kianja ity kosa izay nilaza ny ametraka fitoriana noho ny tsy fahatomobana ny fandaminana dia nilaza ny avy eo anivon'ny episkopaly fa andraikitry ny fitondram-panjakana no nisahana indraraha iny fa tsy misy idira ny mpikarakara avy eo anivon'ny episkopaly. Ny restauration tsy zahay lazain'ny mon père vice coordinateur teo ny partia nataon'ny FFVA Antananarivo zany hoe ny archidiocèse d'Antananarivo nandray ny stand sasany fa ny ankamaroany dia ny fanjakana no nandray andraikitra ka prestataire niraindrareo dia ny prestataire reo nrekryte amin'ilay mpivarotra zany dia ny accord ny contrat entre amin'ny prestataire sy ny mpivarotra zay ampomisy raha tsy diso dia ireo zany zany hoe ny mpivarotra moa tanatrehan'ny zava-misy dia hoe karakara ny zahay fa ngamba zareo miantsa anazy manaraka ny papany ny anany fa tena tsy nafantatra momba ny zavatra ny fanarahany ny mpivarotra sy ny mpikarakara atao amin'ny restauration fa nisy olona nisy mazava nanakina anazy zay ny azoko avary zany. Tao anatin'ny 3 herinandro vola mitentina 400 tapitrisa ariary no voangona tamin'ireo tsara sitrapo misa arivo sy ray alina anampina ny fikarakarana tamin'ny fitsidian'ny Pape François teto amintsika. Androany dia nanamafy ny fisaorana ireo rehetra nanome fanampiana tamin'ny fikarakarana ny fitsidian'ny Pape François ry zareo avy eo anivon'ny conférence épiscopaly. Izay ny momba niny fa lafim-baovao hafa dia solotena miisa 430 avy amin'ny fokotany ao anatin'ny boriboritany fahatelo no nahazo fampifanana manokana tamin'ity androany ity momba ny fiatrehana ny loza voajanahary mandritra ny fahavaratra. Mirado Rabenjamina no mitatitra ny andindin'izay. Nisy ny fampiofanana sy ny fizarana trakefa ho an'ireo ELS na équipe locale de sécurité de la gestion des risques et catastrophes avy eo anivon'ny fokotany miisa 430 izay mandrafitra ny boriboritany fahatelo commune Antananarivo renivohitra androany 10 septembre 2024 izay nitanterahana tetsy amin'ny salle de mariage boriboritany Antananandro. Tonga nampiofana azy ireo teny an-toerana ny tompona andraikitra avy eo amin'ny PCO poste de coordination opérationnelle GRC ny CUA notarihin'ny colonel Andriana Efjaona. Ny votoatin'ny fampiofanana dia ny fiomanana amin'ny mety fisian'ny loza voajanahary amin'ny fotoam-pahavaratra, ny fepetra tokony ho raisiny anivon'ny fokotany tsirairay, eo koa ny fampahafantarana ny zava-misy sy ny etaeta eny amin'ny fokotany mielosy ao anatin'ny tranga amin'ireo tompona andraikitra isan-tsokajiny CUA, APIPA, SAMVA mba ho fisorohana sy fialana amin'ny loza mety hitranga. Ny fampianarana ireo mponina eny anivon'ny fokotany amin'ireo zavatra tokony ataony amin'ny loza sy ny tranga mety isy. Nanambara ihany koa ny tompona andraikitra avy eo anivon'ny PCO fa manomboka ny volana martsa hatramin'ny oktobra dia miomana amin'ny fiatrehana ny loza voajanahary ny fokotany rehetra eto andrenivohitra, indrindra ny eny amin'ny faritra Iva. Misokatra malalaka ny varavarana ho an'ny commune Antananarivo renivohitra ho an'ireo izay manana etaeta eny anivon'ny fokotany mikasika ny fiatrehana ny loza voajanahary eny amin'ny biraon'ny PCO eny amin'nyOsipatrana.
Vaovao ny tsy fandriam-pahalemana mitohy ny famongorana ny famontsiana omby alatra izay ataon'ny miaramila mpampandritany iarahana ny zandarmariam-pirenena ka tany amin'ny faritra Befandriana Atsimo iny dia nisy omby mandidina ny 700 no trahatehaka tamin'ny izany. Mbola karohana ny tompon'antoka tamin'ny ireto omby alatra ireto raha ny loharanom-baovao avy amin'ny zandarmariam-pirenena. Nory fitiavana sy tahiry nianatra nariniriny. Mahazvana ny asa famtsiana omby alatra amin'ny alalan'ny fanamboarana bokin'omby sandoka ao amin'ny komina Befandriana Atsimo raha ny loharanom-baovao avy amin'ny zandarmariam-pirenena ao an-toerana. Matetika ireo olom-boafidy ny tena voatontona amin'ny raharaha toy izao. Raha ny vaovao iray androany, omby misaraka amin'ny 700 no hita niarany tranga toy izao tao amin'ny fokontany Ambovilaly ka olom-boafidy no voalaza fa tompon'antoka tamin'izany. Tamin'ny fisafona nataon'ny miaramila mpampandritany indrindra dia voamarina ny fisian'ireo omby efa mahatratra 700 avy ao amin'ny fokontany Ambovilaly ireo. Hatreto, mbola tsy fantatra mazava ny mikasika ireo omby alatra ireto. Voatery notazomina mandra-pahatonga an'ireo tompon'andraikitry ny Dinabe anara-maso ny momba ireo omby manana boky mazava tsara. Tsy ny famtsiana omby alatra toy izao ihany no manjaka any an-toerana fa ny tambazotra na mpanadio omby alatra izay miray petsapetsa amin'ireo malaso. Manoloana izany, isy ny fanadiadiana manokana momba ity raharaha ity, ikarohana ny tena atidoha. Fa olona raiky isaka ny 70 segondra no maty maneran-tany vokatry ny famonoan-tena araka ny tatitra avy amin'ny OMS na ny sampandraran'ny firenena mikambana misahana ny fahasalamana. Zava-dehibe hoy ity fikambanana ity ny fandraisany fanjakana tsirairay an-tanana ny momba an'izay. Ny 10 ny volana septambra dia natokana ho fahatsiarovana manokana sy iadina amin'ny famonoan-tena maneran-tany. Nory fitiavana sy tahiry nianatra narinirina no mampafantatra antsika misy kokoa ny momba an'izay. Efa manomboka mivoatra miandalana ny fomba fisorohana ny trangana famonoan-tena any amin'ny firenena sasany. Na dia eo azy izany dia mbola mila ezaka be. Tao anatin'ny 5 taona ny tombony isandreo firenena nametraka paikady hisorohana ny famonoan-tena raha ny tatitry ny fikambanana World Health Organization izay mikarakara hetsika isan'ny taona isaky ny 10 septambra toy izao iadina amin'ny tranga io. Na dia efa ao anatin'ny vanim-potoana ny fandrosoana aza ny olombelona dia mbola misy ihany ny trangana famonoan-tena. Olona iray no maty vokatry ny famonoan-tena ao anatin'ny 70 segondra maneran-tany. Matetika vokatry ny olana amin'ny fianakaviana, ny namana, ny mpiara-miasa no antony mahatonga ny olona iray ny mamono-tena raha ny fanazavan'ny dokotera iray tale jeneraly ny OMS. Tsara ny mampafantatra fa azo sorohana tsara io tranga io raha ny fanazavana hatrany. Manao antsoavan'ireo firenena rehetra ny sampandrara ny firenena mikambana misahana ny fahasalamana mba hametraka paikady ho fisorohana ny famonoan-tena ary tokony ampidirina ao anatin'ny fandaharam-pahasalamana sy ny fanabeazam-pirenena izany. Raha ny tatitry ny sampandrara ny firenena mikambana misahana ny fahasalamana hatrany, 10,500 ny mponina ao anatin'ny iray hetsy maneran-tany dia tratry ny tranga ity avokoa. Matetika miovaova araka ny firenena ny antotanisa. Misy olona 5 ao anatin'ray hetsy no mamono-tena, misy kosa 30. Amin'ny ankapobeny, ny 7,700 ny tranga maneran-tany dia hita any amin'ireo firenena mantra sy andalam-pandrosoana. Any amin'ny firenena mandroso kosa no ahitana ny tranga be indrindra, 2,500 ny mponina ao anatin'ny iray hetsy no tratra. Saika ny ampahatelo ny lehilahy amin'ny vehivavy any amin'ny firenena mandroso no voakasika ramita amin'ireo vehivavy. Mifanohitra amin'izany kosa ny any amin'ny firenena mantra sy andalam-pandrosoana. Ny famonoan-tena no anisan'ny tranga faharoa nahafaty tanora be indrindra eo anelanelany 15 hatramin'ny 20 taona aorian'ny lozam-pifamoivoizana. Antony voalohany nahafaty ireo zazavavy eo anelanelany 15 hatramin'ny 17 taona ny fiterahana ary antony fahatelo nahafaty zazalahy be indrindra ny lozam-pifamoivoizana. Efa nisy ny paikady no tanterahany teo anivon'ny sampandrara ny firenena mikambana misahana ny fahasalamana toy ny fandrarana ny tsirairay tsy kasika ny zava-mahadomelona. Tsara ihany ny mampafantatra antsika fa mbola mitohy ny fahatapahan-dalana amin'ireo faritra vitsivitsy eto Antananarivo renivohitra amin'izao fotoana izao vokatry ny fanamboaran-dalana sy ny lamina manokana. Ampahafantariny Germaine Omenjana ary amintsika aizavy ireo lalana tapaka ireo ahafahan'ny tsirairay miomana ny amin'ny izany. Fampandrenesana avy amin'ny commune urbaine Antananarivo mandrindra ny fifamoivoizan'ny fiara rehetra tsy ankanavaka ny andron'ny alakamisy 20 ny volana septambra taona 2012.
Ny fiadidinan'ny tanàn'Antananarivo dia mampandreny besiny maro, indrindra ireo mpampiasany lalana, fa mba ampizotra tsara ny fankalazana ny faharoa-taona ny non-comment bar Isoraka dia arindra toy izao manaraka izao ny fifamoivoizana ny andro ny alakamisy 20 ny volana septambra io. Voarara ho an'ny fifamoivoizan'ny fiara rehetra tsy ankanavaka ny ampahany amin'ireto lalana voalaza manaraka ireto, manomboka amin'ny 900 ariva ka hatramin'ny 7 sasany ariva. Buffet du Jardin Antaninarenina, lalana Rabe Hevitra, non-comment bar Isoraka. Ny alatsinainy 2 volana septambra taona 2024 ka hatramin'ny sabotsy 5 volana oktobra taona 2024 mba ampizotra tsara ny asa fanamboaran-dalana izay ataon'ny orinasa Kolasa dia arindra toy izao manaraka izao ny fifamoivoizan'ny fiara rehetra tsy ankanavaka amin'ny andro io. Voarara ho an'ny fifamoivoizan'ny fiara rehetra tsy ankanavaka ny ampahan'ny lalana eo anelanelan'ny Carrefour manoloana ny Collège Rasalama PK1 plus 536 ary ny Carrefour La Rotonde PK1 plus 775. Noho izany, ireo fiara avy any ampandrana te hiazo iny lalan'iny dia mankany Andravoangy ambony, Andravoangy ambany, Mahavoky La Rotonde. Ireo fiara avy any Avaradoa te hiazo iny lalan'iny dia miakatra eo amin'ny Mangasoavina, Route Circulaire, Ampandrana ary Rasalama. Alahady 9 volana oktobra taona 2024 mba ampirindra tsara ny etsika lokoresa andiany fahadimy izay karakaray ny orinasa Okalo dia arindra toy izao manaraka izao ny fifamoivoizana amin'ny andro io. Voarara ho an'ny fifamoivoizan'ny fiara rehetra tsy ankanavaka ny ampahany amin'ireo lalana voalaza manaraka ireto manomboka amin'ny 10 sasany ka hatramin'ny 12 sasany. Mahalona ny Kianja annexa Mahamasina, sisiny Tamboho Saint-Michel, Antsahamanitra ambany, Anosy manoloana ny Carleton, manoloana ny Sena, Mahamasina, koa ilazana ny tsirairay mba anaraka ny toromarika omeny tompon'andraikitry ny filaminana sy ny fandrindrana ny fifamoivoizana eny antoerana. Iny ihany koa ny masaka azonaroso tamin'ity niany ity mankasitraka anao nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Ankasitrana bevata ihany koa ireo ekipa jiaby izay niara-nisa lahy nanatotosany ireny vaovao natolotra teto ireny. Mametraka ny veloma mandrapitafa ho aminao amin'ny manaraka indray ny tenako samy tsara tompoko lahy sy tompoko vavy.